Genesisy toko fahatelo ambin'ny folo vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nisarahan'i Abrama sy Lota ary ny teny fikasana nataon'Andriamanitra tamin'i Abrama. Ary Abrama dia niakatra niala tany Egypta, dia izy sy ny vadiny mbamin'ny fananany rehetra, ary Lota koa niaraka taminy ho any amin'ny tany atsimo. Ary Abrama nanana harena be, dia omby aman'ondry sy volafotsy ary volamena. Ary mbola nandeha ihany izy ka nifindrafindra hatrany amin'ny tany atsimo ka hatrany Betela, izay niorenan'ny lainy, teo anelanelan'i Betela sy Ay, dia teo amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany, ary dia niantso ny anaran'i Jehovah teo i Abrama. Ary Lota koa, izay niara-nandeha tamin'i Abrama, dia mba nanana ondry sy omby sy lay, ary tsy omby azo roalahy ny tany iraisany monina, fa efa be fananany, ka tsy nahazo niray monina izy. Dia niady ny mpiandry ombin'i Abrama sy ny mpiandry ombin'i Lota, ary ny Kananita sy ny Perizita no tompon-tany tao Kanana fahizay. Ary hoy Abrama tamin'i Lota, Aoka re mba tsy hisy ady amintsika roa lahy, na ny mpiandry ombiko sy ny mpiandry ombinao, fa mpirahalahy isika. Moa tsy eo anoloanao va ny tany rehetra? Masina ianao, aoka hisaraka amiko ianao. Raha hianavaratra ianao, dia hianatsimo aho, fa raha hianatsimo ianao, dia hianavaratra kosa aho. Ary Lota nanompo ny masony ka nitazana ny tany rehetra teny amoron'i Jordana, hatrany akaikin'i Zoara, fa azon-drano avokoa izy rehetra, talohan'ny nandravan'i Jehovah an'i Sodoma sy Gomora izany. Tahaka ny sahan'i Jehovah sy tahaka ny tany Egypta, dia nofidin'i Lota ho azy ny tany rehetra amoron'i Jordana, ka nifindra niatsinanana izy, ka dia nisaraka izy roa lahy. Ary Abrama nonina tao amin'ny tany Kanana, fa Lota kosa nonina tao an-tanàna amin'ny tany amoron'i Jordana, ka nifindrafindra toby hatrany Sodoma, ary ny mponina tao Sodoma dia tena ratsy fanahy sady mpanota indrindra tamin'i Jehovah. Ary Jehovah niteny tamin'i Abrama taorian'ny nisarahan'i Lota aminy, ka nanao hoe, Atopazy ny masonao, ka hatramin'ity tany itoeranao ity dia mitazàna mianavaratra sy mianatsimo ary miatsinanana sy miakandrefana, fa ny tany rehetra izay tazanao dia homeko anao sy ny taranakao mandrakizay. Ary hataoko maro tahaka ny vovo-tany ny taranakao, koa raha misy olona mahisa ny vovo-tany, dia ho azo isaina koa ny taranakao. Miaingà ianao, mandehana mitety ny tany, dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany, fa homeko anao izy. Ary Abrama nifindrafindra toby, dia nandeha ka nonina tao an-kazo terebinta Mamre, izay any Hebrona, ary nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izy.